Salamo faha-56 ho an'ny mpiventy-hira. Al Jona Telem Rehokim Miktama nataon'i Davida, fony nisambotra azy tany Gata ny Filistina. Mamindrà fo amiko, Andriamanitro ô, fa Misafoaka manenjika ahy ny olona. Miady amiko mandrakariva izy, ka mampahory ahy. Misafoaka manenjika mandrakariva ny mpampahory ahy. Maro tokoa no mirehareha miady amiko. Amin'ny andro atahorako no itokiako Anao. Andriamanitra no iderako ny teniny. Andriamanitra no itokiako. Ka tsy mba hatahotra aho. Inona ny ataon'ny nofo amiko? Manimba ny raharahako mandrakariva ireny. Ny heviny rehetra dia ny hanisy ratsy ahy ihany. Miangona izy, miery izy, mitsongodia ahy izy, satria mikendry ny aiko. Amin'izany faharatsiana izany moa, Hisy ahafahany va? Aripaho amin'ny fahatezeranao ny firenena, Andriamanitro ô. Manisa ny firenireniko Ianao. Ataovy ao an-tavoahanginao ny ranomasoko. Tsy eo amin'ny bokinao va ireny? Amin'izay dia hiamboho ny fahavaloko amin'ny andro iantsoako Anao. Izao dia fantatro fa momba ahy Andriamanitra. Andriamanitra no iderako ny teniny. Andriamanitra no iderako ny teniny. Andriamanitra no itokiako, ka tsy mba hatahotra aho. Inona no hataon'ny olona amiko? Nivoady taminao aho, Andriamanitro, dia hanatitra fanati-pisaorana ho Anao, fa efa nanafaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesana Ianao, eny, nanafaka ny tongotro Ianao, mba tsy ho solafaka. Andehanako eo anatrehan'Andriamanitra, amin'ny fahazavan'ny velona.